Miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ity anio ity. Zarana aminao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma sy sabotsy ka hatramin'ny alahady ho avy izao. Ao anatin'izay dia amin'ny ankapobeny dia misy an'ity somary fikorontanana ato amin'ny lakandranon'i Mozambika ity izay hampahazo vahana ny tsokan'ny talio amin'ny ankapobeny ho an'ny 3 andro manaraka. Raha ny fiantraikan'izay mivantana aloha izany dia ny fisian'ny oram-baratra manerana ny nosy ho an'ny 3 andro manaraka hatrany. Alohan'izay koa dia misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny habetsahan'ny rotsak'orana ho an'ny faritra vitsivitsy amin'iny atsimo atsinanan'ny nosy iny, toy ny faritra atsimo atsinanana, Taolagnaro, Mahazo ny Amboasary, Tsihombe ary somary miitatra hatrany amin'iny Ambovombe Androny iny. Tombanana ho betsaka izany ny rotsak'orana ho an'ireny faritra ireny raha ho an'ny rahampitso zoma ka hatramin'ny asabotsy manokana. Ao anatin'izay dia mety tafakatra hatramin'ny 50 ka hatramin'ny 100 milimetatra eo eo izany ny rotsak'orana ho azo ao anatin'ny 24 ora ho an'ireny faritra ireny. Ny ankoatr'izay kosa dia mitohy hatrany izany mandrafitra ny mety ho toetry ny andro araka ny nambarantsika teo ny tsokan'ny talio ary dia aty atsimo atsinanana izany no tena ho betsaka ny rotsak'orana. Mahakasika ny tombatombana ho an'izay mety ho toetry ny andro izay ihany raha ho an'ny rahampitso maraina manokana izao dia mandrahona na manjombonjombona ny andro aty amin'ny afovoan-tany. Mety hisy herika ny vao maraina. Misy orana tandrifin-drahona ny morontsiraka atsinanana aty manontolo ity, eny fakatra aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy, torak'izany ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Boeny sy ny faritra Melaky iny dia misy orana tandrifin-drahona. Ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray ary dia tombanantsika misy oram-baratra amin'ny ankapobeny ny faritra manerana ny nosy. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia mafampana hatrany ny aty amin'ny afovoan-tany manodidina ny 28 ka hatramin'ny 31 degré celsius, 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Somary misongadina ny fidinana aty atsimo atsinanana aty vokatry ny orana araka ny nambarantsika teo. 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy ary araka ny tahantsika dia amin'ny Mahajanga any no mafana indrindra, 37 degré celsius. Toy izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny sabotsy dia manerana ny nosy ny oram-baratra raha ny tombatombana ho an'izay sabotsy izay, indrindra moa fa ny tolakandro no mipoitra izay oram-baratra izay. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra amin'ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 30 ny morontsiraka andrefana, tafakatra hatramin'ny 38 any Mahajanga any. Amarantsika an'izay toetry ny andro izay ho an'ny alahady dia mbola tombanana hisy oram-baratra hatrany manerana ny nosy amin'ny ankapobeny satria dia mahazo vahana ny tsiokan'ny talio. Raha ny maripana voavinavina kosa dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mafana ihany koa ny vao maraina satria dia 16 ka hatramin'ny 18 degré celsius. Morontsiraka atsinanana dia 28 ka hatramin'ny 34 degré celsius mafana indrindra, mihoatra ny 30 hatrany aloha aty amin'ny morontsiraka andrefana, 37 degré celsius any Mahajanga any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.